Beka zalahy ty mbô tsy raha sitsy eky. Ha, ça va aniko hoe roeto satria aika bebe igny manao raiky tegna. Tsy problème. Fa manao akory koa? Ok. Izy. Ele eo. Aia hô. Ataoko aminao koa tsy haiko hoe zalahy reto miaraka amin'ny eo. Ndao tsika. Ndao. Kokoa koa zalahy ne nambarao fa ifandasa agny. Zao tsy afaka hiaraka aminao, za tsy mahay. Misy kapoty moa aminao e? Ah, zalahy tsy mana kapoty. Ka zao tsy afaka hiaraka aminao. Asa tsika koa mbetimbeky io tsy mba hahita kapoty ao. Ah, ndao tsy haiko fa njoe de lohan'zalahy zay koa. Allez, piasa radio ity. Azafatsika fa zao mbô mitelefôny kely dia eka ah kahika koa lafa bakeo ndao eka ndao. Ah, zalahy koa mba azo kapoty io koa misy zoky aminao fa taraiky be koa spin koa koa. Zany koa mahavoa anareo, nareo tsy mba mivato nareo fa haireo olo hitsangatsanga la tsy mba mivato kapoty. Tsy ampy koa zao zoky mba sy Mbo tsy fidisy reo anjara tsika fa la alako antsambalika ty tsy. Ciao resto. Iha lafa manomboky magnaraky mampiasany retoa ivatio am-poso tsara olo tsara tsara zany ao anjoany. Ndao fa ty amiako any bandy namako igny koa toy. Ha, tsa tsy soa i androany. Ha. Ah, tsika koa neny fa toy raha idao io. Vava mare.